maninona? Mila miasa, dia rehefa ao anaty fikambanana ianao dia tsy misy hoe ianona na ianona fa mifanampy ilay izy. Izay ilay hoe tantsaha mizara. Satria matetika izany an, tonga dia teneniko hoe ilay izy izany an, ilay eny anaty fiaraha-monina eny an, tsy mahay mifampizara. Fa mifaninona? Mifanenjika na dia atao hoe mifanila bodirindrina eo ary dia izay izany ilay tena tanjontsika hoe manangana fikambanana, miara-miasa dia hitantsika hoe miara-maly eo tena ara-tsakafo an. Mahay mifanaja, mizara ny vokatra, dia raha ohatra zany tsika hiditra ao anaty fikambanana io an, dia tsy hoe akory hoe hiditra ao anatin'ilay fikambanana fotsiny hoe hanao ohatran'ny hoe hiandry an'izay zava-misy ao fotsiny fa miara-miasa, mifanampy an, raha misy zavatra tsy hain'ny sasany an, dia ifampizarana amin'ny sasany. Efa voalaza teo ilay hoe ohatra izao tena miala botry an, tenenintsika rehefa tsika reo anaty fikambanana daholo ny tantsaha dia miara manino? Miara miaro an'ilay zava-misy. Izany hoe fikambanana izany dia mitady tombotsoa, raha ohatra tsika misy folo ao an, raha misy vola iray alina ao manana ohatrinona azy? Arivo fa tsy misy hoe I Anna i filohan'ny fikambanana dia izy no mahazo betsaka fa rehefa ao anaty fikambanana amin'izay izany an dia mitovy ny ny tombontsoa samy miara samy miasa samy miara mitady vahaolana dia mifanampy hiadiana amin'ilay le teny teo hoe tantsaha tsika tsy mahantra fa sahirana.